Faly miarabantsika tsy rehafa-ndray tratra ity zoma maraina fa 7 volana Desambra ity manona fahasoava amin'ny tompo amintsika tsirairay avy ihany koa izay manaraka ny fandraisana ny ten'Andriamanitra eto. Alohan'ny andraisantsika ny mofinainan'io dia hivavakisika. Andriamanitra tsara andraisan-danitra atolotra ianao ny dera ny laza ny asa sy ny voninahitra. Misaotra anao izay satria mbola nomenao tombontsoa lehibe indray ahafahanay mandray ny teninao. Mangataka aminao izay mba androtsahanao ny fanahinao masina aminay ka andehananay tokoa tahaka ny zanaky ny mazava. Mitenena ray ho fa voninkaino anao zahay aminaran'i Jesosy. Amen. Lohateny mofinainantsika androany dia manao hoe tonga soa amin'ny tanànan'Andriamanitra. Nalaina Matthieu 5:7 manao hoe hoy ny tompony taminy tsara izany re mpanompy tsara sady mahatoky. Nahatoky tamin'ny kely ianao dia ho tendreko mpanapaka ny be. Midira amin'ny fifalian'ny tomponao. Amen. Fitiavana tsy ahambara no andraisan'i Jesosy an'ireo olona mahatoky aminy hiditra amin'ny fifalian'ny tompony. Ny fifalian'ny mpamonjy dia ny mahita an'ireo fanavavonjy noho ny fahoriam-panahiny sy ny fietrehan'ny todo-soa amin'ny fanjakan'ny voninahitra. Ary anana anjara amin'ny fifaliany ny voavitra eo ampibanjinana an'ireo olon-tsambatra voavonjy noho ny asany sy ny fivavahany. Ary ihany koa ny fandavan-tenany ny tanim-pitiavana. Rehefa tafavory manodidina an'ilay seza fiandrianana lehibe fotsy izay mangatsakatsaka izy ireo, dia misy fifaliana tsy azo tononona mameno ny fony eo am-pijerena an'ireo voataomana ho an'i Kristy ka mahita fa ny anankiray dia mahazo olona hafa. Ary eo hafa kosa indray samy tonga amin'ny seranan'ny fiadanana. Mametraka eo an-tongotr'i Jesosy ny satroboninany izy ka mitery azy mandritra ny andro mifandeha mandrakizay. Rehefa raisina eo amin'ny tanàn'Andriamanitra ny voavitra dia manakohako manerana ny lanitra ny antsom-piderana feno hafaliana. Efa madiva iona ireo adama roa mijoro ny zanak'Andriamanitra manatsotra ny tanany handray ny ray ny taranak'olombelona. Ilay nohariana nefa nanota tamin'ny mpanao azy ary noho ny fahotana nataony no nitondrany tenan'ny mpamonjy ny olona tsy ny nanomboana azy tamin'ny hazo fijaliana. Rehefa hitan'ny adama ny marika navelan'ireo fantsika loza be dia tsy antoraka eo an-tratran'ny tompony izy fa hietry ka hiakoka eo an-tongony manao hoe mendrika ny zanak'ondry izay voavono. Rehefa voaroka niala tao Edena Adama dia feno fahoriana ny fiainany teto an-tany. Ny fahasimbana rehetra teo amin'ny endrika kanto ny zava-boary dia samy nampahatsiaro azy hatrany ny fahotany. Mafy tokoa ny nenina nanekiteko azy rehefa nijery ny fitombon'ny ratsy izy ary ny gokany ngidiny noho ny fahatsiarovany tena ho fototry ny haviany fahotana. Tamin'ny mpanetretena sy tamin'ny mpaharetana no nizakany ny saziny fandikadalana. Nibebaka marina ny amin'ny fahotana izy sady nahatoky ny fahamendrehan'ilay mpamonjy nampanantenaina ka maty teo amin'ny fanantenana ny fitsanganana amin'ny maty izy. Ny zanak'Andriamanitra no nanavitra ny fahatsoany sy ny fahalavoan'ny olona ary ankehitriny tamin'ny alalan'ny asa fanavotana dia tafaverina eo amin'ny fanjakany voalohany Adama. Noho ny amin'ny asa fanavotana ihany koa dia tafaverina eo amin'ilay irin'ny tompo izay isitsika isika ka tsy hisy fahafatesana intsony satria efa lasa ny zavatra taloha. Amen. Andriamanitra ray tsara andriasan-danitra mbola misaotra anao izay ny amin'izany teninao izany. Irinay tokoa izahay mba hitombo fanantenana anao ka tsy hibanjina raha tsy anao irery ihany. Tsy hijery ny kiliman'ny hafa ihany koa fa hiroso amin'ny fahamasinana sy ny fahamarinana eo aminao mandrakariva. Aminaran'i Jesosy. Amen.
miaina